Amin'ity indray mitoraka ity tsika dia handray olona somary kelikely zay izy an, lavalava kelikely zay izy an, fa ny anarany an ngôdangôda tsara, Miranto Godard! Tonga soa ianao. Miarahaba ny tolotra dia miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra sy ny mpijery ny fandaharana. Ya, fanontaniana tokana fotsiny tiako hanontaniana anao hoe, efa nisy fotoana ianao hitanay ny CTele teto Madarery Club, ohatry ny ahoana le effet an'le CTele? Faly be ragah ty a tonga dia faly. Ndao ary hanao sehatra. Hay za sehatra hay. Ah, ny anarako moa zany efa noteneniny teo mihitsy hoe Miranto Godard ka zay anarana zay mihitsy aloha no velabelariko eto indray androany. Satria io anarana io zany efa fantatsika moa fa misy ny nom sy ny prénom. Ohatran'ilay namanay zay zao nom-ny Rakotovao dia ny prénom zany Joelisoa. Dia ilay namanay iray izay indray zao nom-ny Dina, dia ny prénom hono izany a, daroka plus 5000 ariary. Fa ny anarana koa dia mizara roa, misy ny nom simple dia misy ny nom composé. Ny atao hoe nom simple indray izany ilay anarana ohatra hoe Kiady, Miora, Tolotra. Fa ny nom composé indray izy izany ilay hoe Dieudonné, Luc Hervé, Jean Aimé. Fa ny anarana zany a, arakarak'le toetran'le olona no anomezana an'le anarana. Nisy olona zay zao tany aminay zay a, izy be rarak'ivy be, de nopetahana ny anarany zany hoe Yves. Ary izy tsy vitan'ny hoe be rarak'ivy be fa mbola sady be rarak'ivy izy no tia chocolat, de nopetahan'ny mamany hoe Yves Robert. Fa ny anarany indray ohatran'le vahintsika androany zao tia mihinana mamy izy de zay nataon'le ray aman-dreny hoe Maminy. Mamina moa sa mamina? Fa le olona ray izay indray a tena nagagana mihitsy fa ze toerana rehetra alehany a dia milalao tanana foana izy, milalao tanana ohatr'izao foana izy. Na any am-piangonana milalao tanana, mamonjy fetim-pianakavianana milalao tanana, ao anaty bus milalao tanana. Dia farany nanontaniako izy fa maninona angaha ry ty ianao milalao tanana foana? Ka ny anarako ange lesy Manuel e. Fa ny anaran'ity a misy olona zany a Mizesta fotsiny izy amin'le anarany, ohatry ny ao amin'ny Facebook indrindra indrindra, ohatry le namanay zay zao mizesta be hoe ny anarany eo Facebook, Danie RSM, nefa ny tena anaran'i lery Naina. Le sipa ray zay tena mizesta mihitsiny, Jessica in the bathroom, fa ny tena anarany an Jacqueline! Ary nareo artiste reo koa anie miovaova anarana e! Ohatr'izany zao ny an-dry Jess Flavioan, fa ny tena anarany an, Jean Charles Tataro Flavien. Fa ny an'i Tovo Draire no tena henjana an, Augustin. Fa amin'ilay anarana io koa misy izany ilay hoe masculin sy féminin. Ohatr'izany zao Pierre, féminin, Pierrette. Simon, féminin, Simonety. Dia raha Odiay izany, féminin, Odiety. Fa amin'izay anarana izay ihany an, misy olona izay izao tena niantso ana olona tsy fantatra mihitsy dia miantso ana telephone. Allô? Hay, allô, iza kay izao? I Sarah fotsiny ka. Hay ve Sarah e? Za indray aky Jean a. Mampijaly Jean ve? Aa j'en ai rien à foutre. Fa io anarana io koa a, io anarana io koa zany a, nisy namanay mpanoratra izay Samoely Nanja Nomenjanahary niteny hoe ny anarana hono a mitombo ohatran'ny fitombon'ny olombelona, zany hoe mihakely izy zany dia lasa lehibe, mihakely izy aloha zany, Rabe, Rabeloha. Rabelohataona, Rabelohataona diavolana. Mbola mitombo ihany. Rabelohataona diavolana penomanana. Mbola mitombo ihany. Rabelohataona diavolana penoman-danonana. Mbola mitombo ihany. Rabelohataona diavolana penoman-danonana manao ny tsara. Mbola mitombo ihany. Rabelohataona diavolana penoman-danonana manao ny tsara mandra-maty. Mbola mitombo ihany. Rabelohataona diavolana penoman-danonana Manao ny tsara mandra-maty kambo. Mbola mitombo ihany! Raha be lohataona dia volana be ny mandanonana, manao ny tsara mandramadika ty. Fa ny olona matetika rehefa hiteraka foana dia sahirana le mitady anarana omen'ny zanany, fa za manome conseil anareo hoe aza maka lavitra fa io vatatenanao io ihany jerena fa mahita anarana ianao. Atombohy aty amin'ny loha, anarana azo avy amin'ny loha, Lova. Avy aty amin'ny maso, ny oeil, Heurtina. Avy aty amin'ny orona, Nestor. Avy aty amin'ny sofina, Aurélia. Avy aty amin'ny lamosina, ny dos, Dolisy. Avy aty amin'ny tratra, poitrine, Poitrika. Avy aty amin'ny kibo, Kibota. Ary na vato koa ange afaka asiana anarana e! Kulona. Misaotra. Mankasitraka be dia be Asia. Mino aho fa tsy sahirana intsony ilay antsika efa akaiky ho taraka, akaiky ho teraka ireny an. Tsy sahirana mihitsy anie isika e. Hanomana ny anaran-janany. Mankasitraka diaka mafy be ho an'azy. Misaotra. Audio Jungle.